olona sahirana izay mendrika ho ampiana. Dia ny fidiram-bolanay ahafahanay manao an'ireo asa soa ireo dia ny bazar de Noël ohatran'izao. Izay izany no fidiram-bolanay ary ny cotisation ny membre tsirairay avy. Nandritry ny 2 taona izay dia anankiray ihany aloha isan-taona. Inona ilay tena hoe action ataonareo izany amin'ny fanampiana ny sahirana? Ny fanampiana ny sahirana izany dia miainga amin'ny zavatra ilainy aloha, raha ohatra ka tafiditra amin'ny, satria isan-taona izay dia misy ligne, misy tanjona izay tratrarinay. Dia ny tamin'ity izany dia ny momba ny rano sy ny fanabeazan'olom-pirenena vanona, ankizy vanona, izany hoe citoyenneté, civisme, sy ny rano, l'eau. Dia manao an'ireny lavoir ireny izay sy miara-miasa amin'ny commune izany ary ampanazava, manaparitaka an'le boky fascicule mikasika ny fanabeazana ankizy sy zatovo vanona. Izay izany le action ataonay. Farany teo moa izany dia nanao tokana château d'eau zay. Soamanandravina. Soamanandravina sy WC, latrine anatin'ny objectif anay amin'ny farany taona zany. Firy eo eo ny bénéficiaire amin'ny action ataonareo? Ny bénéficiaire firy? Ny centre ay, ny isany maro, arakaraka, maromaro ihany le izy fa io tsinona misy enquêtrice avy eo aminay mandeha midina sur terrain mitady le filan'le olona mihitsiny zany, ka raha mi-cadre am'le tanjona zay ne hoe iasanay mandritry n'le taona dia ataonay le izy rehefa hita fa hoe mitombona ary tena ilain'le olona. Misy firy ny mpandray anjara amin'ilay bazar de Noël? Ny participant 64 ary ny ambassade 13. Ny zava-baovao ilay bazar de Noël? Inona ny zava-baovao? Ambassade de Turquie zao no Turquie. Vaovao ao dia anao hetsika vaovao izy zany hoe ho hitanareo eo rehefa avy eo. Aloha angamba Aloha rehefa izy avy eo dia miteny hitanareo azy. fa hisy hetsika Dia vaovao. vaovao mihitsy zavatra mbola tsy nisy hatramin'izay. Dia voalohany, vehivavy manao ahoana kay le mpikambana ao anatin'le? Vehivavy ino moa, miasa an-tsitrapo eo amin'ny fito amby 70, 70 eo zahay, fa ny tena hoe miasa zany dia eo amin'ny 50 eo zany. Dia miasa an-tsitrapo zany zay, tsy mandray karama fa miasa an-tsitrapo fotsiny. Ary nationalité? Ay, dia ny nationalité nay zany zay mahatonga le hoe groupe international, tsy hoe manana filiale quelque part zay, tsy izay mihitsiny, fa nationalité an'le membre ao no isan-karazany, ny presque mi-représente ao daholo zany nationalité. Dia ireo olona ireo zany membre ao amin'le association. Firy taona zany voalohany? 53 taona, dia 53 taona koa zany io bazar io zany. Afaka mahazo ny anarana ve? Ny anarako Idanato. Présidente ny WMG, dia izy no madame Mireille Rajaonary miandraikitra ny relation publique. Misaotra to. Eo amin'ny participant aloha zany dia ny asa tanan-dry zareo sy ny zavatra arantiny dia miova isan-taona ary manaraka ny inona moa zany, ny teknôlôjia. Misy fianarana manokana mihitsy ny ataon-dry zareo mba hanome zavatra tsara, fa manao zavatra moa tsy mora zany ary miezaka zany zay mba hoe manao zavatra tsara. Dia mbola tsy tao anatin'ny eritreritra nefa mety azo eritreretina hoe amin'ny fetin'ny reny le izy. Fa tsy levée de fonds akory io tsy levée de fonds, fa ohatrany hoe misy teny tianay ampitana amin'izay membre zany le izy, message à faire passer, fa tsy hoe levée de fonds ohatran'ity. Fa ny levée de fonds anay dia io bazar de Noël io tena levée de fonds anay. Dia misy fitsinjarana asa isan-karazany, misy social, misy. Commission. Misy commission maromaro, misy projet, misy social ohatran'izany. Misy culturel. Misy culturel, oui, dia anankidimy angambany izay le commission. Dia reo zany a no mandeha tsirairay, ny coordinatrice zany no mijery indrindra hoe inona no zavatra filana amin'iny ligne de travail iny, ka raha ohatra moa hoe misy zavatra tokony ho atao mikasika an'izay hoe social, dia atao le izy, indrindra raha tsy mivoana aloha amin'ilay le objectif global.